Ny bandy rehefa sambany nandeha amin'ny tranon'ny sipany. Ha! Chefinakay, eh, zakanareo! Ambanimbany, eo ndeso ambanimbany. Ambanimbany, eo ndeso ambanimbany. Ha! Zalahy mpilalao savony, zakoro! Syntex! Eo lesy Ben, zalahy en couple le ty e. Aiza e? Aiza e? Ha! Mon bébé! Ngeza! Allô chérie! Eh, le monde part en couille. Salut! Dia ahoana? Inona akia ny vaovao? Ah, tsy dia misy fa hozy izy dadanay hoe izy hono mila mahita anao hoe. Raha tsy ny sakafo atoandro le ty e. Maninona raha tsy avoaka azy fotsiny ilay sary nalefako ireny e? Sary nalefanao? Le olo aviko miditra agnaty bar sady manondro ro magnontany ay reny tsara. Aa, te hiresaka aminao mihitsy izy ka. Asaivo mandefa demande d'invitation dia mifampiresaka amin'ny MP zany ko. Raha tena tia anao hono ianao dia tsy maintsy mandeha aty aminay. Eny ara ko. Dia manaova fihetsika naturel tsara an! Aza mamoromporona zavatra hafa aty. Eny e! Fa misy inona ry ty? Za hono tadiavin'i Raben. Ki kosa lesy le. Ty letsy fa mbola star. Natoraly, coco 100%. Tsy miparitaka. Inona ra zany andeha teneniko any le dia sss le dia terre mba mody kasary mahay miteny frantsay e, ma vao mahita an'i dadany tonga de bonjour je m'appelle Alvin j'habite Laval, bonjour je m'appelle Alvin j'habite Laval, bonjour je m'appelle Alvin j'habite Laval, tairo amizay. Stagna, stagna, stagna. Ah, tsy taitra tsy maika kanefa tsy tara. Ah chérie. Dadanay. Ah! Bonjour, je m'appelle Alvin Chaval Labite. God have mercy upon us. Ay kay metisy frantsay ny sipa njy. Za koa ary vao androany no nahafantatrako. Ao midira e. Naturel hoa. Ô reniny ah! Tonga ato ny metisinareo. Fa iza kosa any? Iza moa ty ny anaran'lah? Al. Chaval Labite hono. Ngeza! Ary saro-kenatra kely le sipanareo ô. Aa, io ary dada be resaka be fa tsy azoko mihitsy hoe inona no nahazo anazy androany io. Todia aty ange anao e. E, enao mitodia aty. Mitodika aty enao. Za jerena. Za jerena. Ça va? Ah, tena tsy ça va mihitsy ka. Arotsany mafana be aminareo ato zany a. God have mercy upon us. Bon. Io zanako io. Inona zany no tena tiavan'lah anazy? Bon, aleo aloha za zareo karakara sakafo fa sao de tratry ny balle perdue eo. Izy zany tia manampy, tia miray hina, tia namana, milamila vaniny kely. De be nono sy be voa. Voninahitra, voninahitra. Ataoko eto hisakafo ah. Bon, hivavaka ary isika. Bismillah Rahman Rahim. God have mercy upon us. Fa iza marina zany ny zoky aminareo roa reto e? Fa inona koa zany fanontanian'i dada zany? Ety. Zoky sa zandry ianao? Fa. Zoky sa zandry ianao? Ka. Zoky sa zandry ianao? Aza tselomina aho a! Sady misakafo anie tsika e. Za mitady zavatra tsara ho an'ny zanako. De mba reseo latsa za hoe inona zany mba compétence personnelle anananao? Ankoatra ny nazaka ny zanakareo ve? Ankoatr'izay. Za zao mahay manao programmation. Hay ve? HTML, Python, JavaScript. Aa non ka! Fa inona? Manao gravage, mampidi-tsira, impression couleur, photocopie, flashage, mi-redémarre téléphone. Tsy mandresy lahatra ny hevitrao. Ka zany anie! Tsy mandresy lahatra ny hevitrao. Ah! Za manam-bola. Zay zao mba azo ekena. Mba ambarao fomba azoam-bola any e. Ha! Fa nga mbola tsy henonareo le tombola am splash? Tombola am splash. Hatramin'ny le 14 septembre ho avy zao zany raha ohatra ka anao maka avance na mandefa vola par mvola zany de manjay anjara avy hatrany am'ilay tombola. Ah! Oui, de isaky ny talata misy olona dimy mahazo 200 000 ariary avy. Ary tsara atao vinanto ihany ity bandy ity an! Fa zao anefa. Amin'ny le 16 septembre, misy loka goavana. Moto, smartphone sy ny maro isan-karazany. Ity a! Tena very ianao raha miala amin'io bandy io. Bandy milay io. Ity aloha 500 ny lahy. Girl them, I'm still in love with vadinakay. Ao tonga de pigeon anazy e. Tsy atakaloko vadinakay. So many beautiful girl, I'm still in love with vadinakay. Them tight pussy girl them, yo, tsy atakaloko vadinakay.